Mba mamaky an'ity boky ity dia mba tiako zaraina kely anareo resaka fahendrena malagasy, resaka ohabolana. Fa tena variana fa misy fomba fiteny tsy hitanao izany raha tsy ny Ntaolo no nahita anazy. Misy fiteny izay zao ato hoe aza manao toton'omby bory hono. Toton'omby bory. Ny dikan'ilay omby bory a, omby tsy misy tandroka. Dia rehefa tsy misy tandroka ianao dia mba mipetrapetraka ohatran'ny olona tsisy tandroka fa ianao sady efa tsisy tandroka ianao indray nitamy avy any hanadrohadro olona. Ho avadiky ny olona totokena eo fa mahaiza miaina rehefa tsisy tandroka dia mba mipetrapetraka. Dia misy an'ity anankiray ity hoe ny takatra no nahavita trano a, ka ny vorondolo no miboy. Miboy? Ny dikan'izany izany hoe c'est le takatra qui a fait le ohatra hoe manao zavatra ny takatra dia ny vorondolo izany no qui se werawera. Avy amin'ny vorondolo izany io resaka fiwerawerana io. Avy amin'ny vorondolo no nahazoana an'izy io. Fanahana vorondolo izany io isaky ny mihetsika io dia hoe tokanana ity, anana ity. Avy amin'ny vorondolo io. Tokam-pilana tony siny, tsy nanam-po afa-tsy, tsy manam-po afa-tsy ny rano. Tena hoe diso. Tratran'ny battu moral ny siny, tratran'ireto jirama ireto fa nanantena rano. Tsisy! Tsisy tokony mba hoe nanantena zavatra hafa ankoatry ny rano. Ity misy iray, andevo lahy maty hariva, Ka vovohana alika no anjara tafondrony. Hitanareo rehefa le misy olona maty ireny de rehefa le mba olona le officier le mba andriana izy ohatran'ny le numéro deux iny de rehefa maty ireny manko de mba manapoaka le tafondro. Fa rehefa andevo ianao a, ianao sady efa andevo nandritra ny androm-piainanao rehefa ho faty ianao mbola feon'alika koa manao bion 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 bion. Eka tsy bion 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 fa train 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 ah tsy train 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 inona moa ny hira amin'ireny faty ireny e? Zay, al- feon'alika zany no ampiasaina amin'ny fatinao rehefa andevo ianao ka zany no mahatonga olona tsy te ho antsoina andevo mihitsiny. Ty ohabolana anankiray ty fahendrena anankiray ty kosa aloha tena ni-toucher anahy e. Tu trompes ta femme avec des putes si tu as les moyens, prends une vraie maîtresse. Za zany aloha resy lahatra fa tokony hoe ampidirina ato anatin'ity boky ity ity fahendren'ny Ntaolo vaovao ity a, fa tena hoe fahendren'ny Ntaolo avy razana le izy. Ny hevitry ny teny zany a de hoy sisa ny Bekotro Maharoratra na hoe Ntaolo génération 2022 hoe raha ohatra lahy ka tena hoe tsy maintsy mampirafy fa mangidihidy ny mba mifoatra ny lahy de aza makamaka irery lehilahy a, fa makà elah a maîtresse. De makà hoy sisa maîtresse na hoe prends une maîtresse ka ny problème an'io tsy tao anaty kajin'i monsieur numéro deux du gouvernement, tsy tao anaty kajinao fa ny maîtresse nge raha eto Madagasikara e, ny mpampianatra de 4000 ariary an ny karamany raha be indrindra, raha mahay mi-charme izy de 4500 ariary zany hoe miampy tokona voatabia anakiray. Tsy mahavelona zany zany asa zany ka normal izy mandefa message anao amin'ny enina maraina hoe mba andefaso vola kely zay mianaka atao sakafo, eo ny rava ny noce de coton anareo mivady. Ka noho izany dia somary tsy dia d'accord loatra amin'io ohabolan'ny numéro deux du gouvernement io satria ilay maintresse olona sahirana. Le pute nefany hohaninao indray maka iny dia rehefa mihaona aminao izy rahampitso dia mody hoe who are you, are you you, you you are, you ra, you are.